Eto ary dia mahafaly ahy ny manolotra ny fitenenana amin'ireo namantsika izay isan'ny nandray anjara feno tao anatin'izany tolom-bahoaka izany. Misy amin'ireny no nandray andraikitra teo anivon'ny fitantanana ao anatin'ny tetezamita. Misy ny nanompo-tena, rotsaka hofidina ho solombavambahoaka. Mody veto ny mora latsak'aina satria manana somary mafy i Madagasikara. Asaintsika hiakatra aty ny namana député solombavambahoaka voafidy Abel Voafidy tao Manakara. Tompokovavy ny tompokolahy. Vahotra ny lela, mangotroka ny fo. Raha amin'ity toeran'ity ny kabary, ilaharan'ireo razana maro samihafa izay notomanian'ny Malagasy hitolona ho an'ny tanindrazana. Taona valo 2007, fa taona 2009 ny 7 febroary, tamin'ny 11 ora no nipoaka ireo basy latsaka teo ka namoizana aina olona maro. Teto amin'ity toerana ity tompoko nanaovana olona farany izany tia tanindrazana rehetra izany, tsy mba nanana basy fakana polo kanefa naripaka naripaka tsy mataho-tody. Andraikitra tsy maintsy hiteny satria marary ny fo aman'eritreritra. Latsaka ny ranomaso. Izay hitantsika teo satria kamboty tsy fidiny ilay Malagasy noho ilay fitiavan-toerana sy fitiavan-tseza an'ilay olona tsy mataho-tody. Mbola ho averina ve izany amin'ity tany ity? Mbola ho averina ve izany? Re antsika izay hikiaka. Antsika rehetra niara-nitomany sy niara-nalahelo ny havantsika. Nisy tantara alohan'ny nandraisana anjara tamin'izany tolona 2009 izany, ka tsara misy ampahatsiahivina kely mba tsy ho adino, ho ren-tany, ho ren-danitra tompovavy tompokolahy. Voalohany tamin'izany ny fivarotana tanindrazana. Un million 400 mille hectares hatrany Beloha ka hatrany Toliara, namidy tamin'ny Dalio Corporation. Tsy neken'ny vahoaka malagasy ny toko-basy. Fanaovana ny ampihimamba ny harem-pirenena, fanaovana varoboka ny Sympa, fanaovana varoboka ny Somacodis, fanaovana varoboka ny Lasis, lasa nolon-tokana zany ny tovovavy tompokolahy. Fanagadrana malaky, menace, arrestation, prison. Fanamborana malaky, fanagadrana maharitra ary fampionana. Nitsangana ilay Malagasy fa tsy natampy izany. Satria nahoana? 1866 ny gadra politika nogadraina tany Tsiafahy tany Antanimora. Maty tao anatin'izany Colonel Gildas. Maty tao anatin'izany Colonel Botomora. Maty ny fahafatesana Général Boba. Izay notantaraina mbola ny vavolombelona mitranga eto, izay ataontsika hoe mpanao politika ka mba tsy manaiky ny tsy rariny dia alavina Antanimora sady tsy afaty ho vavy tompony. Eto izahay dia manambara fa tsy ekenay ny mbola hibaby an'izany olo izany eto amin'ity tany ity tompovavy tompoko. Aleonay miara-maty amin'ny havanay. Mangotrika anay ny havanay maty. Mangotrika aminay ireo ray aman-dreny izay mbola misy vavolombelona eto. Tongava ny hélicoptère tao Azalama. Hatrany Ambatobe ka hatrany Andoharanofotsy. Natao teto izany vehivavy marina sy marina izany. Ka aoka ny mpitondra fanjakana mifandimby tsy hivaly an'izany olona izany. Mba beo moa. Tarito eto moa. Tsy ekenay izany tovovavy tompokay e! Tsy mbola nitsahatra izany tsy matahotra izany. Mampahory tao anatin'ny fotoana tetezamita, na tamin'ny raharaha FIGN, raharaha Vanily Ivato, fanakorontanana maro samihafa mbola tao tanaty tetezamita. Saika namonjy anao ianao izany Andriamatoa Filoha. Tsy azonay amponahy, tsy azonay amponahy ny soa vitanao Andriamatoa. Tsy adinonay. Koa sao solombavambahoaka latsaka ranomaso eto aho ka ho tafaranako ny teny tompokavy tompoko. Miara-miombom-po amintsika rehetra, ny mpitolona rehetra, ary ianareo manome ny izao sambady izao tompokavy tompokolahy e! Ny rà teo Antaninarenina sy tamin'ny toerana maro samihafa no nomezana ny fahefana an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina no nanomezantsika fahefana hanao izany. Koa misaotra anareo mpitondra teny izay mpiara-miasa akaiky amin'i Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Ampitao aminy ny fisaorana ary aza adino ny mpitolona ary aza antsiparahana matoky hono e! Antsiparahana matoky hono e! Toy izay, toy izay, miara-miasa aminy, matoa vahoaka i Jesosy. Ary antsiparahana matoky kosa tsy namanareo izay tovovavy tompoko e! Karalako ny teniko, Masina tanindrazana, tsy atakalo vola tsy atakalo harena, nirahina vahoaka Malagasy ka tolona vaovao hanavotam-pirenena ho an'ity Repoblika fahefatra.